Devo demandar zao ne love aminao un cœur pour un corps et un corps pour un cœur dia tsy mizarazara fomba ty olo mifampiresaky firizay tsy midiriga fazahoaky demande nada maro fanatsa fangaro azo antoka fa tsy mifinde firitavako anao fanany parde azo antoka sy mafiorineia firitavako anao fa tsy mihorameia fiditsy mizarazara fiditsy mizarazara fiditsy mizarazara fiditsy mizarazara atopokoaky natukako anao tsy zaraiko amino hafa satria anjarako anao fiditsy mizarazara fiditsy mizarazara fiditsy mizarazara fiditsy mizarazara atopokoaky natukako anao tsy zaraiko amino hafa satria anjarako anao Za tinondia miaraka amintsika tao anatin'ny fandarana stavana aontremina moa izy io a teneniko foana aloha zay efa sozinareo tena sadery atao tremina nataoko netinety aty ampelmesh aty amin'ny John Bosco moa zany izy ty atao amin'ny John Bosco atao akoron-drano mihitsy moa zany onja ny antony ny olo malaza arakaraka ny personnalité ny tondrako anazy de io za isaky mijery clipny io za mijery avy aty ivela moa zany fa tsy haiko ohatrany ahoana io za rehefa any an-trano fa mijery efa mijery clip de io za misolo akanjo io za manja be foana nitako ndeha etiko amin'ny salon d'esthétique ery ahafahana hoe ohatrany ahoana izy rehefa manao maquillage miaraka amin'ny esthéticienne ato moa zany de mba tia nahita am'izay ny tarehan'ionja tao aorian'izay Covid zay ao ambadika cache-bouche io salut onja efa nanao maquillage tany an-trano izy fa retouchena kely izy sady toizako ihany ny alefako ihany fanontaniana mastavana alefako ihany mila retouchena kely fa tratran'le zaza korotana ao an-trano dia tsy vitako tsara le izy fa efa nanao maquillage kely fotsiny fa atao amin'ny pelmesh no tena hoe ampivoaka hoe zao no tena amanjana tena milay be za koa moa zany lasa nanao loko menamenamena nefa tsy mpanao loko menamenamena aho hitaka ny tena anaran'ny onjy io anaranao feno vehivavy anao fanontaniako any dia zay tianao firy taona raha tsy madiso afaka tsy valiana efa manambady ve oy lefa niteraka fa ale zay tianao valiana fa lina foana zahay ny anarako zany ny anaran'ny onja feno Nofisoa onja fara Pascal dia ny tena hoe fiantsonana zany dia onja ihany dia hoe manambady hoe firy taona le taona aloha telopolo misy ambiny mahely fa aleo mba secret zay eo amin'ny telopolo telo amby fimba zany 33 kely eo dia momba le vady zany hoe manan'olo tiana fa mbola tsy vita pipipipipi mbola tsy vorona tsara am'le pipipipi
fa mananan'olo tiana dia mananjanaka telo zahay zay mivady dia le pipipipipi ma zany mbola te hira mbola tiako be le asako dia sao dia kivy be le mpakafianara fa zaho manao pipipipipi fa aleolo iandrandry kely rehefa tena hoe mba efa tena efa vona hoe tsy hira tsony dia zay zany vao miditra lalina be kokoa amin'izay fanambadiana zay fa ionjy am'izao zany manan'olo tiana mananjanaka anankitelo lahy kely kambana ny roa farany teo dia zay le tsy manambady mihitsy safidy sa hoe tena zay public zay mihitsy ve sa hoe matahotra miditra anaty fanambadiana matetiky ohatrany hoe rehefa manambady avary fa tsy tizako avary fa tsy tizako za aloha ohatra hoe matahotahotra ihany satria amin'le asako zany tiako be le resaka artiste dia matetika zany ny tokantrano raha vao ohatra hoe mandehandeha ny tsy dia hoe zay zany hoe mandehandeha manahoana fa hoe amin'le asako zany mbola sarotra be zany hoe am'le hoe tonga dia ana mariage tonga dia zao dia any nefa mbola tiako be le asako satria betsaka ny mpakafiana le izy koa efa talenta ny men'Andriamanitra anahy dia sarotra be zany ny alako amin'le izy satria matetika zany zay vady dia tonga dia manakana aza mihira tsony aza manao manaiky antsony aza manao publicité tsony dia somary sahirana zany amin'ny mandrindra an'izay programme zay dia na teo somary mangingina satria sarotra be malana avary toizako ny resaka le ionja tianondy le tianondy moa zany hoe fitany tamin'ny clip reny hoe tianondy dia voanao tao anatin'ny tarika zany izy iny dia niala tao ianao sa hoe juste nandeha nitokana kely fotsiny zany hoe ny tianondy groupe mpianakaviana manko izy io zany hoe fitambaranay folo mianadahy no mamoaka an'izay hoe tianondy izay dia kanefa hoe tsy sanatriany vava hoe za miala fa hoe mba te hitokana fotsiny zany hoe mba hijery ohatra ny ahoana koa raha ohatra hoe mba za mitokana hoe ionjam-polo mba mihira mitokana fa mbola le nadako ihany no manosika anahy manampy anahy amin'ny rehetrarehetra na amin'ny resaka famoronana ny hira ny fandrindrana ny groupe satria tena koa maovivavy dia tsy maintsy hoe zareo ihany no manampy fa tsisy olona mahavita tena zany ny avy aty vely manko zao nietreritra hoe niady ngambandrareo dia niala ionja tsisy ninina fa hoe mba te hampivoaka fotsiny hoe zao ny mahonja anahy dia mbola le nadako ihany koa ny manosika anahatra amin'izao mbola zareo ihany anarana ve le tianondy sa hoe misy dika teny zany hoe ny tena dikan'le tianondy zany hoe manaradia zany ohatra hoe le zokizoky efa taloha dia manaradiany reny zany zahay avy aty afara ohatra hoe le zoky be jojobo reny efa lasa lavitra le zoky be njakatina efa lasa lavitra dia mba manaradiany reny zany zahay avy aty afara dia mba hipetraka tsara koa mba ho international ny zavatra tao mba homendrika ny zavatra tao dia manaradiany reny zay zany hoe atao hoe tianondy manaradia Accès bilan à 100%. Oulou mazava dossier, marouba café. Toujours bonne chance la vie. Ataka uma fiti fiti kadubuka.
mifindrafindra etsy zay avy tatsy amin'ny avy nanao maquillage onja dia mifindra eto indray aloha mba manao volo kely indray a dia za koa manararaotra manao tanana bon ionja iverina fanontaniana aminao ihany ie ionja sady mpihira no efa nanao film koa ianao ie efa manao film voantsy ve ianao sa hoe nisafidy nanao film mihitsy tsy dia hoe nisafidy loatra zany fa natsoa ny tompony andraikitra zay hoe mpikarakara le film reny tao amin'ny scope digital dia hoe mba niantso anazy areo hoe maninona ionja raha mba manao film kely dia za nieritretra natao voalohany natahotra hoe mba ho haiko ve satria efa zatra mihira foana no haiko aleo mba ianarana koa le izy mba atao dia nisy ela dia nety fa mandreraka be ny manao film somary mandanindany fotoana mandany énergie fa raha hoe mbola misy miantso ve amin'izao hoe hanao film dia mbola hiverina mbola misalasala be satria am'le fotoanako tamin'ny mbola célibataire sy mbola tsisy zaza koa zany tamin'ireny mbola nalalaka tsara fa amin'izao zany efa misy le zazakely dia efa somary manatsarotra be zany le fotoana fa tokony hoe afaka miantso ihany raha ohatra sendra livre zany dia manao fa raha ohatra hoe mbola makarakara le zazakely dia reny zany no atao priorité hoe mba karakaraina tsara aloha mbola afaka manatanteraka zany raha ohatra ka eto Antananarivo foana le izy inona moa rôle-ny onja tamin'ireny rôleko tamin'ireny olona be fitiavana satria zay zany no haiko satria zay zany no talentako hoe za olona be fandeferana za olona be fitiavana za olona tia namana tia havana dia zay rôle zay foana zany no matetika ametrahany le tompony andraikitra na fa saika anontany hoe ionja ihany zany ve nisafidy ny rôle-ny onja tonga zany ohatr'ireny zareo ihany atao test mandalo casting le izy dia arakaraka zay fahitany zareo anazy no ametrahany reo an'le placenao zany tsara aminao le lamba tianao ve tiako mataonovako ary le olona nanome azy sady tsara fanahy no be fitiavana misaotra ho aia ndana mandeha fa tsisy dirany omby ato misy inona tsisy ninona nihirahira za teo zay jany natao aminao lasana mandeha hany ka fa misy inona lasana mandeha ka rehefa mijery ny hirany mihaino moa zany sy mijery ny clipny onja tonga dia mora fantatra be hoe avary amin'ny faritra Tulear moa zany onja ambana tena feno olona tsara feo be dia be ia somary moa zany tena azo ilazana hoe nikadokiranao ny gadokirako za manao rehetrarehetra fa ny tena hoe mampiavaka ny onja zany ny gadona banaiky zany hoe banaiky zay zany misy beko zany hoe za avy any atsimo zany somary mialatsiny kely manonona an'izay fa ionja dia avy amin'ny foko Antandroy ny raiko fa ny reniko zany avy amin'ny foko Vezo dia ny bakirako zany za manao rehetrarehetra fa ny tena mampiavaka anahy io beko sy banaiky io zany ny tena mampiavaka ny tarika onja satria na dia misy ny hira vahiny zay ataoko na misy le mozika vahiny zany arahana amin'iny ny hira dia tsy maintsy mipetraka foana zany ny couleur mahonja anahy zany hoe misy beko foana zany ao anatiny dia iny zany hoe mba couleur mahagasy ny gasy za zany tia gasy tia zavatra gasigasy ono a ionja ianao zao
avy niteraka kambana kely alohanao hiteraka ve a tsy natahotra ve hoe iova zao ty bikako ty satria tena hoe anisan'ny maizy anao koa le hoe ionja tsara bika be tamin'ny voalohany aloha natahotahotra ihany hoe ahoana ty zazakambana ty hoe ho vitako ve am'le hitondra anazy satria le vatako kely nefa le zaza ngeza be anankiroa be zao fa tsisy zavatra tsy ho any Andriamanitra ny avondrina tampolanitra no mandatra ny zavatra rehetra dia tena tafavoaka soamantsara kambana entanina sy ivany a fa amin'ny resaka bika aloha somary nahazoazo somary nahazoazo clos zany amin'izao fa efa miezaka zany hoe mba manao sport mba manao raha tena hoe tsy hita kosa moa zany hoe tena hoe niteraka kambana ety ivelany amin'le bika zany ve mbola mitana efa matahotra foana zany hoe tena hoe lasa tena ngeza be satria lasa tsy mipetraka ny maha-artiste zany amin'le talenta raha vao ohatra hoe tsy hita zany amin'le na le fitaovanaovantegna raha vao mahazo vatana be fa miezaka foana zany manao sport manao répétition raha vao sendra malalaka dia mba lanjalanjaina ny sakafo hohanina za aloha tena mitandrina be amin'ny sakafo hohanina fa matetika moa zany ny vehivavy raha vao teraka dia tsy maintsy mahazo aina dia nefa tsy maintsy fandalovana daholo zay atsika vehivavy natao hikarakara tokantrano natao hiteraka hanana zaza dia tsy maintsy atrehana zay zavatra zay fa zao moa ionja vao hita dia félicitation foana ihany moa na dia fa herintaona sy embolana moa ie fa herintaona mahery kambana amin'izao zay moa zany tena tea fantatra ny ionja inafika ny kilalao anareo tambola kely mba tantarao hoe enao zany lehibe tany Tuléar tany Ambovombe Androy any Ambovombe any atsimo no sy any mihitsy no nampitomboan'ny onja zany mitovy ve ny kilalao atsika tambola kely ny kilalao tambola kely za aloha tamin'ny za mbola kely efa tia mihirahira dia efa tia mandindy dia manao pera le ino moa zany eo amin'izay tsika hoe inona re zany tsy haiko fomba filaza azy raha ty fa any aminay zany izay manao pera zay zany no fataoko tamin'iza mbola kely dia za koa tia mitendritendry gitara tamin'ny fahazazako inja manao pery pery ie ohatrany manao sabaka manao sabaka ohatrany manao sabaka ie fa pery ny anarany pery ny anarany mahery dia zay dia mandihy sy mihira satria tamin'iza tadidiko tsara tamin'izao mbola 7 taona efa nanomboka nihira tany atsimo dia i président Didier Ratsiraka tamin'izay no nitondrako ruban kely dia nanapany zavatra nitokanina tany dia tamin'izay zany fa nanomboka nihira miaraka amin'ireo anadako ireo dia mitombontoko ka ionja moa normalina raha voafidy amin'ireny fa zay manjamanja eo an-tanàna matetika no voantso manapaka an'ireny ruban mbola zaza tamin'izany antandray azao tadidiko tamin'iza vao nijery ny clipny ionja tamin'ny voalohany indrindra dia nihitanay aloha mety hoe diso tonga dia ohatrany hoe mahita ny Shakira zay hoe ty Shakira mifandihy ny volo ny fiakanjo ny bika hiranao voalohany indrindra angamba izy raha tsy diso ny nandeha clip tamin'ny télé fa tsy fantatro ny hiranao voalohany indrindra mba tantarao kely hoe parcours ny ionja hoe nanomboka taiza nanomboka nihira voalohany nihira tao voalohany teto tany Tuléar zany nanomboka tena hoe niakatra tsehatra lehibe fa tsy haiko zany hoe inona no tena hoe hitovizako amin'ny Shakira fa ny mpakafiana moa zany mametraka an'iny hoe Shakira gasy dia tsy haiko hoe ny bika ve sa ny tare sa ny fomba fandihy dia anjaran'ny mpakafy mako no mahay an'iny fa za zany tsy mahita hoe inona no tovizako amin'ny Shakira fa hoe satria za zany manana ny fomba fandihizako marina hoe za mandihy valana indraindray fa ny gasy ny tena hoe
ny fomba fandizay avy atsimo zany fomba fandinana iala amitsimo zay no tena viziko de tsy haiko hoe inona zay no tena hoe itovizako amin'ny Shakira fa ino moa zany efa napetraka ny mpakafy le izy de akasitrana zany ny mpakafy hoe matoa zany hoe mba amendreo agnarana tsara be ohatran'izay de mety hoe mba makafy anazy zareo fa le valana kosa tena mahay samy mahay zany tsara zany misaotra betsaka makasitraka to matetika tiana ho fantatra foana izato ka ny anaran'ny zanako ny anaran'ny zanako i Fortuné ny voalohany Behevitra Mehdi Fortuné de ny faharoa Behevitra Etany Vico le kambana kely de fahatelo farany Ivan Behevitra Ivan Mayer zay zany anaran'ny telo lahy zany telo lahy be zao maditra kely tsy nahazo vavy tsy engezy ianao ka de ifaliana zay men'Andriamanitra de ifaliana aloha satria zay aloha zany nomena anahy de efa isaorako anazy zay fa somary nanaro tsatra zany vao nahazo zanaka am'le fomba am'le asako am'le mandihy mafy be loatra de somary efa sahirana mihitsy vao nahazo fa de efa isaorana ny tompo rehefa nahazo zanaka fa zanaka tena tsara indrindra tena tsara inona kay ina marina ny hiranao voalohany indrindra zany akoatran'le hoe tao amin'ny Tinondihy ay ny hirako voalohany zao le tambitamby zay tambitamby tsisy koa vehivavy miasa zay zao ny voalohany dohany aby zao re zay Utuizao afako tsaratsara io tsila rambola eto ambony tany hey anako tsy mavita tsy mampanino fa miasina ty anako tsy mavita tsy mampanino fa miasina ty tsisy koala tsy tama zao komba mavita ihava oro adala tsisy koala tsy tama tsika io natao anaty vérité tsika monko zao vérité tonga de valinao amin'ny satsia aveo misy fanazavana apetraka daholo izy ty onao efa mivoaka ny trano tsisy makiazy ve ianao tsia efa nifosa olona ve ianao de atao ambadika atao aoriana kely taona fa le olona tsia efa nisy akanjo ve tao anaty clip de tena amin'ny télé le izy vao hitanao hoe tsy tianao endry efa namelaka tamaina vehivavy ve ianao sanatria vola efa nahatratra olona niaraka taminao napirafy ve ianao tsia vola ka anatin'ny hiranao moa zany de zay moa tonga le fanontaniana tsy fanontaniana eny an-dalambe eny zany ho fainao efa niaraka tamin'ny président Marc Valomanana tsia tompoko zay mifantaniana manitikitika hoe mandany adiny firy eo ianao manao makiazy ao an-trano adiny ray adiny zay zay moa zany natonga liziny eto koa ty satria tena makiazy fotsiny zay am'le misafidy lamba amin'izay koa tena sahirakirana am'le safidy lamba am'le hoentina mivoaka mandany eo amin'ny adiny ray koa eo amin'ny 2 heures de temps zany aho miomana ndrekaiky miala tsy fa tena tsy idirany aminena ina zany zao ny antony hoe zao mipoziny onja androany mba ity ihany mba mahafinaritra anady mba nataoko le izy afa tsara kely aka le izy zasany zao sady mijery mieritreritra hoe choix rouge cuissard za aloha ty zavatra za ty rouge de na ny makiazeko na ny rouge à lèvres de rouge foana za zany ty makafy rouge be le hoe mana idole vehivavy any ivelany hoe ny anahy ty mahafinaritra anao misy artiste ankafiziko ohatran'ny Beyoncé Maria Carey tiako daholo regny afa tena nalaza be ny resaka Marc Valomanina tonga le izy napiditrika tao anatin'le fanontaniana tena nalaza tena tsy haiko nahatonga an'izy iny fa fanaratsiana angamba an'izy iny fa zay ohatrany hoe
raisiko ohatrany hoe ray aman-dreny angamy satria zany filohantsika hajaina zany olona fa ray aman-dreny malagasy rehetra dia tsy tokony hoe ataotao zany izay fanaratsiana rehetrarehetra zao fa tsy na za gaga na ny vadiko tena gaga hoe fa ahoana fa ahoana tsisy ninonino fa dia tsy haiko fa dia efa mahoraka fotsiny ohatra zao dia zay koa moa zany olona artiste zany tsy matahotra ny fanaratsiana fa ny mpanaratsy tsy maintsy misy foana fa dia efa kopakopatanana ho an'zareo zay manaratsy aloha fa dia ankafizinay foana zareo na manaratsy na mankafy na tsy mankafy dia faly foana zay fa zavatra magaga tia ndray efa miditra ao anatin'le hoe anatin'ny hira manko misy an'le hoe tsy afaka hiaraka aminao tsony ako dia misy hoe tratra manana olo-kafa dia tena tonga le hoe efa natratra ve rehefa mihainao an'hira manko ohatrany hoe efa niainana be zany le hira zahay mpanakanto zany tsy voatery hoe zavatra hiainananay le izy fa zavatra hiainany ankapobe hitany manodidina hoe zavatra hoe hitako zany hoe hiainany manodidina na ny fiarahamonina ankapobeny dia iny zany hoe mba manitikitika ilay aingam-panahy dia mba soratana le izy fa tsy voatery hoe hiainanay le izy fa matetika misy koa zany zavatra hiainanako ohatrohatr'izay fa na dia zany hoe manitikitika anay raha hivoaka ny trano ianao zany adiny roa raha hiakatra tsehatra zany adiny firy iza zany tena mahelana tsy dia hoe le eo amin'le fisafidianana le lamba anovana satria somary betsabetsaka le lamba dia tsy hita hoe aiza ny anovana aiza ny tsy anovana dia amin'ny makiazy koa zany somary za moa tsy dia hoe mahay loatra fa hoe mba manao kely foana fa za zany andavanandro tsy dia hoe manao makiazy be fa raha fa tena hiakatra trehatra zany zay vao tena mandanindany fotoana dia la total indrindra hoe anao tournage clip ohatra zany tena anatin'ny clip no tena za manisy ray roa telo firy andro zany zao reny clip reny matetika en général matetika herinandro arakaraka matetika 4 jours ny tournage fotsiny arakaraka zay fahaingan'le karakara koa zany maximum nombre na akanjo tao anatin'ny clipnao zao firy ny solo nitako manko anakivaly ka tsy zay ve maximum sa mbola nisy ny ohatran'izay zay kosa angamba ny farany tena nisako mihitsy ray roa fa nefa le akanjo tsara be daholo zany makasitraka niny ie tapotsara aloha ny vérité hiditra amin'ny tapany faharoa indray tsika fa mahaliana be daholo efa nitena miaraka amin'io zany anazao fanazoko tsalako anao matambitambe mahay raha tiako sambatra zao fa misy anao anao matambitambe mavita raha ilaiko sanatria zao hialaminao
session androany avy akorin-drano zay tao amin'ny pelmesh dia zao ndray zao aty amin'ny temporel aty amin'ny akorodika mandehandeha entina mandehandeha kely io sady onja zao tena mitaiza foana dia tsy dia mihetsiketsika eo an-trano dia mihetsiketsika loatra da leo mba mandehandeha kely androany sady efa manomboka sady efa manomboka misokatsokatra marina aloha am'izao efa manomboka mihetsika amin'izay zao ny maartista andehandeha dia tsy efa makafy faraparany kely dia lasa amin'izay mandeha manao tournée sa mbola miandry kely mihitsy aloha ie amin'izao aloha efa misokatra mihitsy miasa ary sorana ny fitondram-panjakana zany zay namela ny artiste miasa satria tena nijaly ny artiste teo tena sahirana mihitsy fa amin'izao zany efa misokatra daholo efa afaka manao concert daholo ny olona dia tena mahafinaritra zany zay fa hoe na dia zany mitandrina ihany amin'ny aretina tokony mampiasa le cache-bouche sy ny gelmain foana atsika zany ie miaraka mielanelana atsasametatra ie mitandrina ihany satria tena mila mitandrina tsara mihitsy fanontaniako mahita mibika anao ana talona kehitriny mety hoe hoy ianao hoe lasa ngezangeza fa fijeriko aloha dia mitovy ihany za zao ny tena lasa zany dia mandresy aratsara tarehy jeune kely tena ohatrany zazakely mihitsy izy pepelikany nanao mannequin ve ianao taloha oui taloha tamin'ny fahazazana tamin'ny fahazazana tamin'ny za 20 taona lany Miss Tuliara tamin'ny tany Tuliara tamin'ny 2000 dia 2002 lany Miss Tuliara indray dia taprès niny a zany nisy mpikarakara zay zany hoe mba manam-paniriana hoe amanina raha mba manao mannequin ionja dia niakatra tataty Antananarivo aty zany dia nanao défilé momba an'izay fampisehoana ny bika ny lamba resaka mannequin azy raha tena nihaino tsara kosa hatramin'ny voalohany dia hoe vezo ionja kosa ny vezo kosa ny anisan'ny hoe vehivavy tsara tarehy tao Madagasikara vezo sy atandroy dia nefa ny onja ao anatin'izay normal le fahalaniana misy mannequin ka tamin'ny fahazazana fa zaho fa tsy mbola ao foana mbola mitana tsara mihitsy mankasitraka inona zao ny hiranao tena tianao indrindrany ny raha tena tiako ny hirako aloha tiako daholo fa za zany tena hoe makafy slow tena hoe ankafiziko zany dia nigadona slow satria za somary bebe fitiavana izay somary bebe fandeferana izay dia gadokira slow zany tena tiako indrindra amin'ireo hirako ireo inandray ny hiranao nanamarika anao ohatrany hoe niainanao tena hoe tiry ty kosa tena nanamarika be anahy be pakafy dia hira samy mandefitra iny aloha tena sorako ny pakafy rehetra fa atra amin'izao dia tena mbola tsy le filaza mihitsy ny hira iny fa tena mbola mitazona tsara mihitsy le iny zany le misy hoe avere bisy rehefa mandeha ny spectacle ie iny raha fa zahay manao spectacle dia misy averina nempatra mihitsy le hira iny tena tia ny pakafy mihitsy izy indray mpira vehivavy malagasy tianao indrindrany tiako daholo ary tena namako daholo ary tena bizo be daholo any zareo daholo fa tena tiako daholo iza zany daholo zany tiako ny namako artiste rehetra fa ny tena hoe akafiziko zany ny feo ary tena tsara kosa aloha dia dinaizy tena tsara feo be tena eny zany kosa tsara ny body koa mahay feo be tiako daholo namako daholo mako zareo ry Farah Jones iry Viavy Sheila namako daholo ny ry Siska rehetrarehetra ry Damama ny mpihira lehilahy tianao indrindra tiako tena hoe akafizina ny akafizina ny hirany gasy raha aloha tena tiako le hirany ny hirany Marion Marion tiako ny hirany dia agrady koa ti rapy ie indraindray tena misy hirany zareo tena tiako zay misy zavatra tsy ampozina ho Marion tena misy hirany Marion zany tena tiako be azonao ve efa naneritreritra hoe haiko hoe mitazona le malagasy ianao fa le maha malagasy ianao fa efa naneritreritra anao R&B
amin'ny azoko angaborany tsy de mety mety foana moa mozika za aloha tena tiako le izy tiako le mihaino anazy fa raha fa hoe anao a ohatra le mampiomeza izy de eny sa manany de omeza ny mpakafy a de mandresy any iomena voalohany tsy miaka tsy mia izy indray a mpanao film malagasy a sy vahiny mety foana nalana vavy akafizinao raha gasy aloha i Angelina Jolie iny zao tiako be raha vahiny hoe raha vahiny raha vahiny zao fa raha gasy zao a i vola tena hitako mahay be vola mahay za ary tena mampanaraka ny vola mihitsy ao an-trano tena mahay eny ary anontaniako ihany ty hoe inona zao no akoatrany hoe eny ny feo moa zany sy le gadon-kiranao tena hoe tena hoe vokatra avy any Tuléar dia inona koa ny souvenir anankiray na hoe zavatra anankiray tena hoe tsy afozanao any Tuléar amin'ny resaka fiarahamonina voalohany indrindra dia faharoan'izay amin'ny resaka fiainana andavanandro satria le toetrandro zany mba mafana mba afaka hoe misotro rano tsara anao satria rano tena ilaina amin'ny fahasalamana tena hoe mahatsiaro zany hoe anao mafana ny andro dia mba manao lamba manifinify zay zany tena hoe mba tsy afizaka an'iny any Tuléar fantarina farany mbola manao maquillage ve anao ny Tuléar miaraka amin'ny hafanana any aloha tena sarotra be manao maquillage satria mitsonika le tratran'le hafanana tsy maintsy mitsonika fa tsy maintsy apetraka foana koa ny maartiste ny tena zany tsy maintsy apetraka foana mba manao rouge à lèvres kely mba manaonao manjamaso kely na dia tsy misy ny fond de teint manao masonjoany moa ny anarany manao masonjoany any aloha dia manao masonjoany atao tabaka amin'ny tarehy dia indraindray koa manao raketa manao raketa cactus dia le felin'ny raketa igny le ravina raketa esorina ny ao anatiny dia le ranoranony iny koa atao amin'ny tarehy dia mahatsara tarehy zaho mbola tsy tany Tuléar tena vomafy amin'ny fiainana mihitsy andaotsika hiaraka mba manao vakansy kely any mandresy raikitra rahovina mila daty tsaratsika dia lasitsika afaka miaraka aminay zay te hiaraka manoloatra ao amin'ny page ny onja sy ao amin'ny page ny onja efa lasitsika zao tsy manavaka fa lasatsika tonga eto amin'ny fotoana zay tena hoe ndrasan'ny mpijery Star Vanna moa zany a ny action dia ny action miaraka amin'ny onja moa zany a dia hoe zao nentina ety amin'ny intemporel ianao aty fianao akanjo vehivavy be da be bika rehetrarehetra ny alava rehetrarehetra misy daholy dia zao ny action anao misy akanjo anankitelo ao dia misolo akanjo intelo ianao dia manao défilé eto dia ataonao anatin'ny 10 minitra zay fisoloanao akanjo zay sy manao miaraka amin'ny défilé raikitra tombokontsika ny chronomètre Mangekanao ao namako antsitrapo teritery tsisy atolotro anao ny fitiavako manomboka androany ho mpivalitsika na alahelo na hafalia atsika roe iaraka iampita anao tokiko zao ny anao fitiavagna feno tena paradis fitiavagna feno tena paradis oh tiako andeso zaho agnatanao andeso zaho ombanao andeso zaho
Kutramurai mandariku Angarakanao niduna michang Atakuwa biza ya zupatao Bahanga purufu mefitiaba kwanao Tihaditao tihisangi-sange Bahanga tanao liye badike Ano panzaka nifitiabaku Ano nuvale fibabaku Nous valley viva vacu Ande Suza Ande Suza Feno della paradis Ande Suza Ande Suza Ande Suza Ande Suza Yeah Ande Suza Sotra betsaka ionja nanaiky nadalanay tena hoe nadalanay andro amin'ny tontolon'andro sotra betsaka nandalo tanaty fandarana Star Van aloha elaela tsy hitako moa dia aloha mba dalakely indrepandeha fotsiny ia ke misaotra ny mandisa zay napetrana ny onja ary misaotra betsaka koa ho antsika rehetra anatokantrano any zay niany tsy tapaka zay tafatafana amin'ny raha vavy zao fa tena nafinaritra be sotra betsaka koa n'izay botiky zay niara-niasa fa tena mahafinaritra be daholo ary maro zavatra tsara be daholo fa dia tongava manatona aty amin'ny temporel zany tena ahitavantsika zao lamaody tsara be zao ohatra ny taovolo koa ary amin'ny pelmeche korondrano fa dia tongava daholo atsika rehetra hoentin'ny fianakaviana hoentin'ny madama raha misy fa tena tsara be daholo zanondra mse programme manaraka zao ahitana ny onja programme aloha zany eritreto dia mbola mandamindamina ny programme anasa zany nitarika onja am'izao fa efa manomana ny tournée sahady zany zahay zao koa ho anareo mpikarakara zany na manao mariage na spectacle na ny anniversaire dia efa miasa zany nitarika onja am'izao dia aza misalasala nareo manatona anay na miantso anay na ao amin'ny Facebook na ao amin'ny téléphone fa zahay zany efa manomboka miasa zahay am'izao ary vonona anome zavatra soa ho anareo ho an'ny mpakafy rehetra dia manantena tompony fiarah-miasa dia akasitrahana be dehibe reo mpiara-miasa amin'ny Star Van ohatra hoe Chofifi Vero ny intemporel ny pelmeche tamin'ity indray mitoraka ity dia eo ihany koa ny ekipa Jumina ray manontolo ny ekipa Zamandresy ray manontolo dia misaotra betsaka mpanaraka tsy tapaka amin'ny fandarana Star Van isaky ny alahady amin'ny enora foana moa izy ity tsy miva famerenana laka misy amin'ny 10 atoandro dia zoma am'raika amby folo sasany ala mbola misy dia zay nafinaritra be niaraka tamin'ny onja minao fa mitovy ananareo samy nakafy dia défilé amin'ny onja to zay akanjo rehetrarehetra naovana
tsara daholo asa hoe raha anaovako ve zao reny voaka le izy dao ary fa zay fa veloma daholo Bye bye.